Tena collectif e, zay no tena taminay. De le riz somary mbola vovony le areti-tratra iny, tsy zay ka. De mba ny feon. De ohatr'izao, izy somary fohy le texte, fa izy manana ny fomba fanoratany, iaho koa manana ny vision. De ohatran'izao le izy. Rose Rose ny titre. Ila raozy teo an-tratrany izay miloko mavokely, nianalazoka tsy fantany mianakiny ilay anjely. Ilay kondro teo am-bavany izay miloko mavokely, nianalazo ny lavany fa lasa baranjely. Ilay fitia izay lalipaka indro efa tsy ao intsony, ny endanja ny any fafy fa nangatsiaka izany fony. Naiodiny latsaka nisy naka, indro fa tsy eo intsony, ny endanjy ilay bakaka dia indray fa nitsirimony. Ilay afo nanafana no levonin-dranomaso, ilay kitam-pahazavana indro sefotry ny ankaso. Ilay safosafo nanafana no levonin-dranomaso, rava tanteraka tsy tana, indro nangidy no sady natsatso. Ilay raozy teo an-tratrany, ilay raozy mavokely, novelominy tsy tratra ny fitia tao an-tery. Ilay akondro teo am-bavany, ilay niloko mavokely, nateliny kay tsy fantany fa io no zary zazakely.